Ni ta fatam ni panu gazet, ni ulaf, ni farmacien et tout Madagascar. Amnia kapé, ande inumen vana, ni zavamisi, amni zofton izo, anatanzere sa jesaka izay, ni fanjesana anjekch, manlona ni fianak ni coronavirus, si suskevcha meti asu, ari reu sakatsaka nam teraka ulan, amni fanatateraana ni asan izreu. Laza ny hevina ny filohan'ny sendikan'ny farmasianina eto Madagasikara, ny doktera Amory Edvin, manoloana ny fahasarotan'ny fitadiavanareo fanafody sasantsasany sy ny fiakaran'ny vidin'izy ireny ka mampikaikaika an'ny mpanjifa. Voalohany aloha tsy azo atao hoe miankina mivantana amin'ny farmasianina zay resaka vidim-panafody zay. Io misy mpamokatra moa ny fanafody any ivelany mamokatra azy. Karakaraky ny zavatra maro hitantsika etsy ny sandam-bolany ariary ny tontongana zay ray aloha zay. Faro manarakarak'izay ny frais zany hoe ny taterana azy avy any ivelany niakatra ny frais fa telo manarakarak'izay any amin'ilay toerana manamboatra ny fanafody ohatrany any Azia zay be dabe ny marary ny tiaretina aty zany a dia mitomboko ny filany ihany dia ny tolotra sy ny tinady moa fahitantsika ihany amin'ilay zava-trotrony reniny a mahatonga ny vidim-panafody zany a niakatra avy any a hitaterana azy a ary nohon'ny sandam-bolantsika zay miankina amin'ny toekarena maneran-tany moa iny zavatra iny. Faharo manarakarak'izay misy koa ireo mpivarotra fanafody antsokosoko zany zay manodikodina ny reny fanafody ireny fanafody tokony andeha any amin'ny hôpitaly na any amin'ny toerana tokony tsinjara azy toy ny farmasia sy ny depositerana fanafody a lasany ka mitarika zany a ny antsoina hoe rupturena tsy fisiana zany zay zavatra zay a no mitarika koa fanararotana eo amin'ny vidim-panafody. Io moa marihana fa zavatra tsy azo atao arenjeny lalàna io manao varomaizina fanafody io ary mariako etory moa fa misy ny fiara-miasa ny farmasianina amin'iny a miaraka amin'ny ministera ny fitsarana miaraka koa amin'n'olo lavitry ny farmasianina sy ny ministera misahana ny farmasia moa zany ministera ny fahasalamana ary arahana ihany koa amin'ny gendarmeriam-pirenena ka ho hitantsika eo fa mandeha zany ny fiara-miasa zany amin'izao fotoana zao ary soran'ny fitondram-panjakana moa fa misy fandraisana andraikitra hitantsika mivantana mikasika n'iny resaka varomaizina iny. Ba ny tsara angamba miteny an'izay fa ny vahaolana koa mba tokony ho resahana atsipeto zany a io zany a no amin'ny resaka varotra fanafody io tsara raha ohatra ka mieritreritra deny zao tsika isena antsoina hoe centrale d'achat zany hoe tokony eritreritra hivondrona ao anatina centrale anankiray zany reo mpanafatra fanafody ahafahana mandrindra ny vidiny aloha voalohany indrindra fa reo manarakarak'izay zany a ahafahana koa rehefa mavesatra moa ny kômandindray atao a mazava ho azy fa tokony misy fianana koa mividim-panafody ray aloha iny. Fa reo manarakarak'izay resaka assurance universelle efa nataon'ny fanjakana izy iny fa mbola tsy tanteraka hatramin'ny farany tsara koa zany iny a mba jerena akaiky mba ahafahana mampiena vidim-panafody zany hoe kelikely kokoa zany ny vola voaka rehefa mividy fanafody satria efa misy anyireny a trano fiantohana ireny zay hitambarana no mandoha ny ambon'ilay vidim-panafody. Nandroso sosikevitra ahafahana mandrindra ny sehatry ny fivarotana fanafody sy anatsarana ny famatsiana izany koa ny filohany hisendikany farmasianina. Efa betsaka ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana ary tsara izy ireny fa ny tiako lazaina fotsiny tsara raha mafisina ny fisinjarana ny reny epi ireny a équipement de protection individuelle moa ny anarany amin'ireny ampiasan'ny fahasalamana mba hiarovana azy. Fa reo manarakarak'izay mety ny fanafody maimaim-poana any amin'ny CSB sy any amin'ny hôpitaly miaraka amin'ny oxygène moa tiako resahana eto fa tsara toizana koa reny ary tsara atao ampy a indrindraindrindra ho an'ireo vahoaka tena sahirana na ty an-tanàn-dehibe zana indrindraindrindra any amin'ny ambanivohitra any. Ny tiako marihana eto moa ny resaka vaksiny koa efa nyresahana izy iny a rehefa mandinika azy a ny akademia sy ny manam-pahaizana malagasy fa tsara le izy raha ohatra ka lefa aingakaingana kokoa satria io ihany aloha ny atreto ny fomba anisany ahafahantsika misoroka n'io aretina io. Io moa efa na vaksiny moa zany a zavatra misy ny omeny ireo malalatanana mazava ho azy iny araka ny mahazatra fa azo atao koa ny zay farmasianina koa afaka koa manafatra an'ireo vaksiny ireo rehefa tonga ny fotoana amoahan'ny fitondram-panjakana zany alalana ahafahana manao an'izay ka tsara zay raha atao aingakaingana kokoa amin'izay sady misy zany ilay avatsy omeny mpanampy a ary misy koa ny afaka tonga dividina mivantana ho an'izay afaka mividy an'izay. Farany angamba nyteneniko mikaratsika ny fizarana fanafody ny fitaterana ny fanafody manerana ny faritra Madagasikara misy ny sakana ndraindray aritsorona eto rehefa tonga ny orany antsina hoe couvre-feu zany dia sakanana la fiara tsongany tsara vahana koa ngamba aniny mba tonga ara-potoana ny fanafody satria ny marary tsy afaka miandry. Momba ny fanatanterahana ny asa fizarana fanafody sy ny fahasarotana amin'ny fanatanterahana zany manoloana ny sakana maro samihafa sy ny couvre-feu dia nanamafy ny docteur Mora Edvin fa tsara vahana zany rehetra zany ahafahana mamatsy fanafody satria ny marary tsy afaka miandry.